Atany teny pietsaraina ka omina ambomanga kely nisy ny pody ny tany mirefy 5 hektara nijoro ny fikambanana miaraty izay miaro ny tombontsoan'ireo mponina eny an-toerana. Gaga ny pony eny Betsaraina ka omina ambomanga kely. Araka ny voalazan'izy ireo tokoa dia misy ny pody nisy tany sahabo 5 hektara. Efa nanomboka ny roso tamin'ny fakana sary sy fandrefesana ny tany ireo olona manatanteraka izany ny 28 aogositra lasa teo. Efa nisy anefa nidingana ara-pitsarana mikasika ity hady tany ity. Anefa tao tsy mahandry izany ireo mpipodin'ny tany ankehitriny. Manoloana izay indrindra dia nijoro ny fikambanana miaradia hiaro ny tombontsoan'ireo hoponina eny an-toerana. Raha ny tantaran'ny tany izany dia kadastral tamin'ny 1934. Raha ny lalàna ny tany koa dia misy le numéro 74021. Tsy haiko izy iny raha mbola azo ampiarina fa izay izany dia anisan'ny mpanazary ary mpanamaito milalo tamin'ity toerana ity. Ao anatin'izany dia misy olona indray izany milaza amin'izao fotoana izao fa milaza ho tompony rehefa nipetraka teto izay a nandritra ny fotoana maro. Ary izao tanàna hitanareo izao dia tsy tanàna hoe natao tamin'ny andro any na tamin'ny herinandro fa efa nandritra ny taona maromaro izany a nahavitana an'izao tanàna hipetrahan'ny olona izao satria dia efa misy olona monina amin'ity toerana ity. Ka mahatsiaro malahelo izany ny tenanay izay fikambanana miaradia amin'izao toezara misy amin'ity faritra Besaina ity satria dia raha ny fijerinay azy dia hetraketraky ny mpanambola sy ny milaza izy fa manana olona ambony izay mpiaro azy a dia malahelo izay satria raha izany hoe 34/2014 izany dia 80 taona aiza ho aiza ny lalàna tany amin'izany zavatra misy amin'izao situation misy anay izao dia zay izany tianay ambara amin'ny ary mpahafantarina mitondra fanjakana ray manontolo. Maro asa efa nitotsaina eto amin'ity tany etsy Betsaraina ambomanga kely ity. Efa misy trano mijoro efa ho 80 taona mahery izao. Misy ny asa fanamboarana vao mandeha sy ny maro samihafa tsy voatanisa kanefa dia misy mibody izao ny tany. Efa nanomboka ny santatra ny asa famefena ny tany tokoa ireo voalaza faha manatanteraka izany. Ny antso ny fitondram-panjakana hijery akaiky ny sy ny raharaha ny fikambanana miaradia.